Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faha-11. Tratra atoandro be ihany isika roalahy vao tafainga tao Miarinarivo leroa a. Ny taola-bilona anefa mbola mandray olona foana ety an-dalana fa tsy arakaraky ny maha daika be azy. Aza mikofokofoka moa ianao fa mahasosotra e! Jereo fa mihafihafy ery le olona eo akaikinao eo. Oh, le tirinay va? Tsy le ramatoa nandray antsika tany amin'ny birao ve io misonanina eo amin'ny deva io? Io madama io ihany anie hono no tompon'ity fiara andehanantsika ity e! Dia mbola izy ihany koa no tompon'ilay bajaja nihemotra ho azy ka nandrodana tsenan'olona teo amin'ny digy iny. Dia sady kambana izy izany no mpiasa birao ary mpanao fitaterana ihany koa. Ie, saingy efa manomboka mamerim-bola izy izao ry dada a! Raiso letsy ry Dery ireo olona roa ireo a! Efa tsy misy itomberana intsony ato mbola ampidiran'ilay madame olona ihany. Hibotsina ohatry ny batterie maty charge ity fiara ity raha zao no mitohy. Fa hono hoa letsy ry Naivo? Maninona? Ohatrinona angaha no nomen'ny lahy an'io ramatoa io tany amin'ny birao e? Tsy manan-ko resahana afa-tsy vola ve ianao ity e? Madilo sy leo mihitsy ny sofiko ka. Sy mba te hahalala ny fandeham-bolantsika kosa ange aho letsy e! Efa milaza aminao aho fa tsy volantsika fa volan'olona hoa. Ary aza atao mampiasa saina sy mampalahelo anao izay vola rehetra mivezivezy sy miserana eo ambany masonao fa fatiantoka ho an'izay mandray azy ireny. Ry, fa misy inona no mijanona indray tsika? Zao ry reto a! Misy zandary misakana ato aloha ato. Ka mandehana tongotra aloha izay matanjaka fa any alohany indray raisina. Ko maninona raha ianao be vava io no mandeha tongotra any madama a! Inona tsara hoe vavanao rangaha ty? Za ndray nasaina mivoaka ato? Tomobiliko nge ty e! Ka efa fantatrao fa mahavoasazy ny fanaovana taigim-be ko nahoana izay no asesika ho hifatratra ato foana? Aza misy miala izany re olona! Aza ampirisihana ny olona rehefa tsy ala ianao rangaha ty a! Izao no ko fantatrareo a! Ny frais antsika tsy mihena, tsika rehetra ato zara raha mipetraka sady mifampiapofo. Ko nahoana tsika indray no irahany handeha tongotra rehefa mandalo zandarme? Za aloha tsy hivoaka ato mihitsy e! Haingana ry reto fa nareo ve tsy maika ho tonga any an-tanàna? Za aloha letsy ry Raivo hiala fa maika ho tonga any tanàna ka! Izy mianaka any zay efa tsy manan-kohanina tsony. Marina ny anao ry Ngarabary a! Olona tsy malahelo vady aman-janaka ve ny anarany e? Mandehana miadana fa andrasana eo aloha eo nareo telo lahy e! Za kosa aloha na hisy tontolo aza tsy handeha tongotra intsony e! Ny hivoahana ato aza manahirana. Tedavina ho fourrière zany ny tomobiliko? Ny mpampianao sôfera azafady a! Ah, ary misy vola adino ao anatin'ity papier anao ity an! Hum, tsy nanao visite ny tomobile anao ianao, ary mihoatra roa ihany koa ny mpandeha anao. Zaza tsy mbola mandoa frais ny roa amin'ireo sefo a! Olona lava be zao ve madama dia mbola tsy handoa frais ihany a? Eh! Ho aiza nareo telo lahy reny? Zay ve ny anontanianao sefo? Ie, ianao misombovoka io mihitsy no anontaniako radada a! Andeha hijery ranombary ato ambany avaratra ato zay tompoko. Atambary aiza? Fantatrao ve zany ny anaran'ity toerana misy antsika ity? Ka tsy. Hay ny anaran'ity tanàna iasana ity aza tsy fantatrao akory. Mianatry ny mandaingalainga a! Miaraka amin'ity tomobily ity nareo telo lahy. Marina sa tsy marina izany? Marina tompoko. Ny voyageur-nao zao nefa manaiky madama a! Ka eny amin'ny birao izany tsika no maka an'ity carte grise-nao ity satria tsy manara-dalàna sady mbola maneritery olona ihany koa. Aoka re sefo a! Mba ataovy re izay ifanarahana e! Ha, tsy efa ampy kosa ve ireo lehilahy voangona ireo ry dokotera? Ampy kosa ireo Ramily a! Lehilahy valo be izao ve dia tsy hahafeno camion vetivety e? Sady mbola tanora sy matanjaka be daholo no fahitako azy. Ok, milamina iny. Fa ny ahy kosa zany mba ahoana dokotera hum? Ahoana tokoa moa izany ny kaontintsika? Hum, efa nanome 2 tapitrisa nanaovanao entretien sy gasoil an dia tsy maninona fa ampiako 1 tapitrisa ariary ny volanao Ramily a. Mba verin'ny vary horaofim-potsiny aty moa izany e. Tsika koa mba mifanambina ihany. Andraso kely hoe hanontany olona vetivety tsika. Eh, azafady tompoko. Mba saika hanontany kely nge azafady e. Ahoana ny anao izay tompoko? Aiza ho aiza eto kay no misy an'i Ngarabary e? Ngarabary? Ie, le manan-janaka hoe Naivo. Ay, mitady an'i Ngarabary nareo? Eny tompoko. Ngarabary izao mbola tsy tonga eto an-tanànako. Lasa namonjy famadihana any Ambatonimamo any hono izy sy le Naivo kely zanany lahy. Zany ve? Ie, raha sendra sy sisa vady aman-janany izao re roa mikarama amin'ny taon-jezika ery an-tanimbarin-dRanala re roa. Ahoana tsara hoe? Raha tara kely azy nareo dia saika tsy nahatratra azy mianaka ireo intsony fa efa handeha hitety famoloana hitsipona vary tany any anaty mololo any izao ry zareo ko. Ah! Angaha tsy hoe manana tanimbary be sy manam-bary raovi-potsiny izy mianaka ireny? Tsia tompoko. Ny fitambaran'ny tanimbariny aza tsy misy ketsana 20 vavy akory ko. Ah! Very aho volako. Dia ahoana izany Ramily a? Moramora ihany ianao dokotera sao oay! Fa manina ianao dokotera? Ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Avily ampio fa safotra tato ity e! Malaky ilay iny! Ô le tirinay oa! Nandoa vola aman'alina maro mihitsy ange hono letsy madame mpikambana vao navelan'le mpanao fanjakana nandeha ny tônabilany. Tsara ho azy izany ry dada. Izany no nalehany rehefa tia tena sy manararaotra olona loatra. Ntso! Kanefa dia mitovy fanahy ihany nareo. Ha? Mety nitery alika mihitsy aza raha niray trano. Ohatry ny hafahafa ange dada izany e. Tonga an-tanàna ihany letsy elah rabarina dia nitsingevaheva sahala amin'ny maloto nentin-dreka aza. Nahoana no dia mamely tena sy manao ohatra ratsy tahaka izany ry dada? Tsy izay ary ve no mahalaza ireny nataon'i Lahary iny e? Ny alika manaraka vodin-tsarety aza mba nahazo alokaloka ihany fa za kosa na satroka iray aza tsy novidian'i Lahy ho ahy akory kanefa dia lany narahako tany Ambohitrolona tany. Efa nividy pataloha sy akanjo anao kosa ange za e! Nividy tokoa elah saingy alasa fay fotsiny. Henatr'olona sy tondromaso no nanery an'lah hanao an'izany fa tsy vokatry ny fo leroa a! Hatramin'ny sakafo hohanina ho lasa zezika rahampitso aza asian'lah resaka sy arahin-datsa vao azo. Kanefa dia vola be ireny ny kirakirain'lah. Aza maika hanome tsiny olona foana re ry dada a! Raha afaka nanaikitra ny kiakana efa laoka hatramin'ny tsinaiko angamba. Ny dian-tongotra sy ny hafanana, manginy fotsiny kanefa mba nisy sakafo azo novidiana sy traktera azo notangenana ihany teny an-dalana. Ary makà sisiny rehefa mizotra fa aza mivilavila any anaty lalana any Rabainina a! Misy camion ange i Tamy iny e! Za kosa aloha Ramily tsy hanaiky an'izao a! Ataoko malala ny anarako ireny tambany vodidamango irery ireny raha mifanena amiko. Tsy vitan'ny hoe manadala olona fotsiny fa tena mpisoloky sy mpamitaka mihitsy. Hum, calme ihany ianao dokotera sao hanahirana fanindroany eto a! Nitambotsitra tsy nahatsiaro tena ange ianao ny famonjenay teo e! Tena marina e! Tsy ataoko vita mora mihitsy izao. Aoka re dokotera. Tena toneo re ny fonao e. Za sy ianao irery nge sisa ny ato anaty automobile e. Iza ny sarangotiko raha mitsoraka fanindroany io ianao? Na ny anaran'le ravinkazo nikosikosehan'le rangahy iny teo amin'ny oronao teo iny aza tsy haiko akory. Ino Rabily a? Ireny mifampitaritarika eran'ny lalana ireny. Hitanao ve ireny Ramily a? Le Rabarindoza sy le Naivo tsy vanona mihitsy ireny. Tonga dia domo faty any Ramily a! Aa, tsy mety an'izany a dokotera. Tsy tafavoaka velona aty tsika raha manao an'izany. Iza anefa no ahitantsika aty Akodahoda aty e? Hoseho any ambany tomobilina any dia ndao tsika hitsoaka Ramily a! Aa, tsy mety an'izany aho a dokotera. Tanànanay nge ity e! Iza no mahita raha naman'ny dahalo aza ireny? Potika aty ny automobile ary vonoin'olona aty nge tsika e! Misioka tokana fotsiny ireo dia tafangona ny jiolahy sy ny alika. Fa zao a, aza matahotra ianao fa tanako ho tsiambaratelontsika izao fahavoazanao izao raha izay no tsy tantin'ny sainao sy tsy zakan'ny fonao ary tsy levon'ny vavoninao e! Eo, eo ajanony aloha ny tomobile hanaovako azy Ramily a! Ary aleo andrasantsika ety lavidavitra ety rehefa tsy sahy hifoaka azy ianao. Aza manala bara tena sy manetry voninahitra re dokotera. Tsy misy iraharahian'ireo anao akory ne na dia loatra eo aza ny fonao e. Ianao indray aza no ataony maivoka. Lazainy tsisy saina sy maivan-doha raha mitabataba aminy eo a. Aa, fahendrena re ny misitrika sy miafina dokotera. Eny ary re Ramily a! Dia alefaso mafy amin'izay ary ny tomobila fa tsy te hahita ny salova-tavan'ireo intsony aho. Izaho indray dia tsy hanaiky an'izany. Tonga dia rombahako hivily tampoka io volant io rehefa akaiky ireny. Ah, io fa akaiky Ramily aho. Inona ty anisan'dry ty ah? Dada, tandremo! Fa ino ty ataonao ry dokotera? 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.